Manolotra ny araba tompoko lahy sy tompoko vavy amin'izao alady alina izao atao anatin'ity fandarina manokana ity. Nasaina manokana amin'ity alady ity Andriamatoa Rakotomalala Erindrainy Olivier ministry ny arena ankibon'tany. Miarabanao tompoko. Miarabanao ary miaraba ny mpanaraka ny televiziona Viva rehetra ihany koa manerana misy. Anisany naresaka tatoato miresaka hoe fitrandrana arena ankibon'tany ary amin'ny tapany atsimonosy ny basy Toliara fa eo ihany koa ny lalàna vaovao moa zany izay mifehy ny fitrandrana ny arena ankibon'tany eto Madagasikara izay anisany horesahantsika amin'ity androany ity. Milohany idirantsika ao anatin'ny ady hevitra dia ndeha hanaraka fanadihadiana iray isika. Akoatry ny tombony ara-toekarena dia ny fiainana sy ny andavanandro ny pon'ny Toliara no hiatsara ho izy ireo amin'ny nanapahany fanjakana ny anokafana indray ny fitrandrana fasimainty eto Toliara. Velom-pisaorana noho izany ireo ponina aravona ny an'ireo ray aman-dreny sy olobe. Misaotra ny président Andrinirina Rajoelina sy ny premier ministre Tsay Christian ary ireo membre ny gouvernement rehetra izay namoha ny base Toliara. Mankasitraka mankatelina izahay ato anatin'ny tokobetelo nohon'izao fisokafan'ny base Toliara zao ka tsy hainay ny tsy ankasitraka anao Andriamatoa Filoha sy ireo izay mpiara-minasa aminao rehetra mankasitraka enganemba ho ela fanapahana anao eo amin'ity Madagasikara malalantsika toy satria manome orinasa any Toliara malalanay toy. Toy izany koa ireo tanora izay efa nikaikaiky noho ny tsy fisian'ny asa eto Toliara. Tsy voatery anao siklôpositsony izahay ho izy ireo fa amorona asa mivantana sy asa maro mifandraika aminy ny fisian'ny tetikasa toy ny amin'ny fitaterana, ny varotra, ny sakafo sy ny maro hafa ihany koa. Niala ny fiantonany asa base Toliara fa manomboky ndraiky misokatsioka velombolo zahay sady falifaly zahay vahoaka eto Toliara sy ny tanora. Mino zahay fa tsy overiny anaky ny Toliara amin'izay fotoa isokafan'ny orinasa base Toliara zay. Ary mamery ny fisaoranjaika ho eto ho hainy fitondram-panjakana. Misaotra indrindrandrindra ny filoham-pirenena Malagasy zay nanokatra ny orinasa base Toliara. Aminay tanora tsy anasa zava-dehibe aminay ny fisokafan'ny base Toliara satria mahatsy anasa anay izay tsy mianasy ty anakinay, tsy voalohanay jirama, tsy voalohanay hofatrano amin'izao fisokafan'ny base Toliara zao tsy hitariky sikilôposy sasy zay fa ihena ny fitarihan'ny sikilôposy fa dia handray anjara felo amin'ny fampandrosoana ny tenanay manokana zany amin'ny alalan'ny fisokafan'ny base Toliara handray anjara amin'ny asa fisokafan'ny base Toliara io ny tenanay zatovotsy anasa ka dia mankasitraka tompoko. 5 taona lasa zay no niantona ny fitrandrana tsy nitsahatra nangataka ny amerenana izany ireo ponina. Mivaly ny fangatahan'izy ireo ankehitriny. Mbola misy anefa ireo mandrangaranga fanoherana ny tetikasa ka miantso azy ireo hidinika sy hijery ny tombontsoany rehetra amin'izay ireto ponina miandrandra fiovana. Dia miteny amin'ireo zahay ireo tompo fanohera izahay okatsika mba handalo amin'ny filaminana fa tsy ho vita tsy sony boboky ireo mpandroso tanàtsika toy fa vita ny filamina sy fanaraha ka eto tsika mba samby hiaraky hitantana tsika io orinasatsika fa laso fitantana io ataoko fa tombotsoatsika iabiaby Toliara eto zay no hampivoatra tsika Toliara eto. 570 kilometatra miala ny tanàna ny Toliara no misy ny fitrandrana ao Ranobe fa ny tanàna Ray Mantolo sy ny ponina ao aminy rehetra dia hisitraka ny tamberina sy ny tombontso entiny. Nanamafy rahateo ny filotale jeneraly ny base resource fa ametraka ny base Toliara ho tetikasa fitaratra eo amin'ny fitrandrana arena ankibon'tany eo amin'ny iraisam-pirenena no fanambin'izy ireo. Izay ny fanadihadiana iny fanontaniana voalohany apetrako Andriamatoa Minisitra hoe inona no mampiavaka an'ity tetikasa ity zany fifanarana nataon'ny fanjakana tamin'izao tetikasa base Toliara zao raha oharina amin'ireo hoe tetikasa goavana izay efa nisy tany enkotany. Misaotra amin'ny fanontaniana raha jerentsika moa ny zava-misy amin'izao zany efa misy tetikasa fitrandrana arena ankibon'tany goavana anankiroa. Raha tsika malala ny tetikasa Ambatovy izay mitrandraka nickel sy cobalt manondrana an'izany any ivelany ary koa ny tetikasa QMM le rahan'ny fanjakana amin'ny Rio Tinto zany izay mitrandraka akora ohatra ny base Toliara io ihany koa zany hoe ilmenita miaraka amina akora hafa toy ny monazita zany
inona ozy ianao ny mahasamafy azy zany a mihoatra amin'ireo roa zay efa mitrandraka ankehitriny. Mahasamihafa azy a dia tamin'ity ndray mitoraka ity dia nametraka ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina tamin'izao fifampitoniana izao hoe mila hitantaratra mialoha hoe hoaizy io tetikasy io, zay tsika vao manapa-kevitra hoe inona ny tokony atao, misy tombony manahoana ho an'ny firenena ary amin'ny fomba manahoana ny ahafahana mitsitraka an'izay tombontsoa izay. Dia tamin'ny fifampidiniana zany nametrahana an'ilay tetikasa na tamin'izao alohan'izao fanokafan'izao dia nametraka isika nanao modèle économique. Io modèle économique io a ny paoziny zany dia hoe inona le vokatra ho trandrahanareo, inona daholo le akora, ohatrany hoe io zany misy anaky efatra ny akora ho trandrahandry zareo zany a, dia ny ilmenite, dia ny rutile, dia ny zircon, dia monazite. Dia rehefa avy eo zany ny tenanay nijery hoe raha valo amby 30 taona ny faharetan'le fitrandrahana, manahoana ny mety fivoaran'ny vidin'ireo akora ireo mandritran'izay valo amby 30 taona izay, dia manahoana koa ny fivoaran'ny famokaran'le orinasa mandritran'izay valo amby 30 taona izay, dia mivoaka ao anatin'izay zany a ny vokatr'le fanondranana, zany hoe ny chiffre d'affaires ny le orinasa isa-taona. Dia fatapatatsika ny vola hiditra dia mametraka koa tsika hoe fa zao anefa ny dépense tsy maintsy ataon'le orinasa ahafahana manao ny famokarana io hatramin'ny fanaovana ny fotodrafitrasa ka hatramin'ny hoe fampihodinana an'le le orinasa zany a, na le ataontsika moa zany hoe capex sy ny opex, ny montant d'investissement amin'ny voalohany a sy ny coût opérationnel mandritra an'le fitrandrahana. Dia jerena ihany koa ireo famerenana ny vola izay nindramina, ny dépense en capital sy ny sisa zany a, sy ny hetra izay tokony ho aloha amin'ny fanjakana sy ny zavatra rehetra tokony ho aloha rehetrarehetra. Dia jerena inona ary ny tokony ho azo atao an'ny firenena raha ireo ny dépense anareo, tia ny vola hiditra, tia ny dépense anareo rehetrarehetra, ohatr'inona ny tokony ho an'ny firenena. Ohatran'izay zany ny nanaovana le modèle économique hoe amin'ny taona voalohany inona ny zavatra miseho, amin'ny taona faharoa inona ny zavatra miseho, amin'ny taona fahatelo inona ny zavatra miseho, inona daholo koa le karazana hetra zay sy ny fampiasam-bola ara-tsosialy zay tokony ho atao rehetrarehetra, inona ny voatery ny lalàna tsy maintsy atao eto Madagasikara. Dia ohatrany hoe fandoavana ny redevance sy ristourna zao efa manaiky zareo fa 500 manaiky zareo ny hetra amin'ny tombony azo avy amin'ny orinasa na le impôt sur les bénéfices des sociétés, le IBS 200, manaiky zareo ny andoavan'ny retenu à la source ny dividende 100 iny, zay ny voalazany lalàna eto amintsika. Dia manaiky zareo amin'ny hetra isan-karazany ihany koa zay tsy ireo moa ngeza zany fa zay voalaza ny lalàna manan-kery zany amin'ny firenena. Dia teo aorianan'izay koa zany no nanaovana ny fampidiniana izay tsy ndriko indray mandeha mpiano fa ny filohan'ny repoblika mivantana no nitarika an'izany fampidiniana zany a. Ary efa nilazaiko ihany maly tamin'ny vaovaon'ny TVM ny tenanay hoe nampisehoana zany hoe nampisehoan'ny filohan'ny repoblika ny fitiavan-tanindrazana goavana amin'izany hoe miady ho an'ny firenena, miady mafy ho an'ny firenena noho izay hoe fanananay izay sifra rehetrarehetra izay na ahafahany zany miady hoe tsy nanaiky mihitsy raha tsy hoe ohatrohatran'izao ny vola tokony ho azon'ny firenena. Tsinganiko amin'izany zany hoe rehefa hita izay ny vola hiditra sy ny dépense mety andeha zay a, dia afaka ny filohan'ny repoblika afaka nandresy lahatra anytetikasa ando vola akoatran'ireny hoe redevance ristourna reny efa ny fanjakany reny efa ao anaty lalàny reny, fa tony any tena nynegosien'ny filohan'ny repoblika zany hoe ohatrinonary nareo ngeza satria nareo tetikasa goavana, tokony nareo zany manana fitraikany eo amin'ny firenena mihitsy satria zay mahagoavana anareo. Amin'ny mahagoavana anareo dia ahazo nareo avy aty amin'ny fanjakana koa zavatra izay anamorana ny fomba esanareo satria isy tombony ho azon'ny fanjakana. Dia teo zany nametrahana hoe ok, tokony handray anjara nareo amina tetikasa goavana eo anivon'ny firenena satria tokony hanana fitraikany amin'ny firenena ny asa ataonareo. Tokony handray anjara nareo
amin'ny tetikasa any anivon'ny faritra atsimo andrefana zay misy anareo, ary tokony mandray anjary nareo amin'ny tena amin'le commune zay tena misy anareo, fa aloha tonga de faritatsika teny zao zay mahasamy hafa anazy, tsy voafaritra aloha zany tamin'ireo tetikasa hafa teo aloha tsy mipetraka zay zavatra tokony atao zay, tsy nisy tsipitsipidalao mazava, ary eo tsika tamin'ny renégociation an'ny contrat tamin'ny QMM zao vao niezaka amin'ny filohan'ny république niaraka tamin'ny tenanay ny hoe namboarina ohatrany amin'ny tamin'ny QMM hoe alao mazava tsara hoe ohatrina no ataonareo hoan'ny any fotony zany, ahoana ny fampiasam-bola ara-tsosialy tokony ataonareo de ahoana ny fomba andaninan'ireo voly ireo de zay no mifantanina hoe inona mahasamy hafa azy. Tena hafa mihitsy ary voalohany eto amin'ny tantaran'ny firenena, satria zavatra natao ho modely mihitsy zany hoe raha vao tetikasa goavana de aloha tonga de fantatra de melo ohatra zao mba ahalalana hoe inona na ny programma pirenena rany inona zany mety ho vola hiditra ny firenena ao anatin'ny fotoana zay isiny tetikasa io. 70 taona ny faharetan'ny tetikasa efa voafaritra de ny melo ohatra an'izay hoe amin'le ohatra zany zao le ohatra hoe projet nationaux zay négocien'Andriamatoa filohan'ny république hoe mila mandray anjary nareo de efa fantatra hoe amin'ny resaka projet nationaux de andray anjary izy $70 tapitrisa, amin'ny projet régionaux de andray anjary izy $70 tapitrisa ihany koa, amin'ny signature ny amin'ny fanaovana tsoniany amin'ny certification ho certifienao ngeza manko izy, tsy anaraka an'le notry ny rehetra zany fa anao an'le certification LGIM amin'ny manao signature zay LGIM zay ny fanjakana de tonga zareo de andefa $20 millions andoa ao anatin'ny fanarahana anaovana sini zany andoa $20 millions anaovana fandraisana anjara amin'ny projet nationaux, tonga de miaraka amin'io izy mandoa $10 millions anaovana projet régionaux, afaka anaovana lalana hôtelière zany, afaka anaovana ny hôpital, ny aéroport atao tsara be international amin'izany amin'izay vao manomboka zany rehefa avy eo amin'izy manomboka tena nomboka ny asa amin'izay zany de tonga de mandoa $10 millions anankiray ndray mandeha indray izy ho an'ny faritra any Antsimo andrefana, anaovana foana zay fotodrafitrasa pampandrosoany zay mba ahafahany voaka ny toliara miaina araka ny tokony ho izy amin'ny fisiny noho ny fisiny zay tetikasa zay. De 3 taona ao aorian'ny anombohan'ny tetikasa zany de misy $10 millions tsirairay na ho an'ny projet nationaux $10 millions, ho an'ny projet régionaux misy $10 millions anankiray koa, de amin'ny 10 taona zay anombohan'ny tetikasa de mbola misy $10 millions ho an'ny nationaux sy ho an'ny régionaux, zay manome le $80 millions zay eno tamin'le conférence de presse zay natao omaly moa zany. Ary tsy vita zay zany nationaux sy régionaux, iny tena tetikasa goavana, projet structurant zany ny atao amin'izay, fa mandritra ny androm-piainan'le tetikasa ray manontolo zany eo anatin'ny 70 taona dia misangazy ny orinasa anao fampiasam-bola ara-tsosialy $4 tapitrisa isa taona any amin'le commune impacté par le projet zany $4 millions isa taona, ary mbola misy fisondrotany 200 isa taona any amin'ireo amin'ny fampiasam-bola io. Anjarantsika zany mametraka de melo izy comité de projet na ijery ny tokony hanaovana an'le izy hoe inona moa zany no asa azo atao amin'izany any amin'ny local mihitsy $4 millions ataovy fois 5 000 ariary zay raha atao tsotsotra ny ina moa zany ny anaovana conversion an'le amadiana an'le dollara ho ariary efa miliara maro, 20 milliards d'ariary any ho any zany raha 4 fois 5 20 de anjarantsika no mametraka. Tsy ho sekoly sy hafa manko le projet hoe anao sekoly sy hôpital zay iny any ataonao indray mandeha de tsy manao tsony ianao raha tsy ny entretien ndray tsisy noho izany zany tena be de be ny zavatra azontsika atao hatramin'ny activité génératrice de revenu, hatramin'ny activité sociale amin'ny fampianarana, amin'ny fambolena sy fiompiana, afaka malalaka tsika hatramin'ny tourisme, ohatran'izay efa nataonay tamin'ny négociation nataon'Andriamatoa filohan'ny république ihany koa tamin'ny
ny QMM hoe inona ny fanaovana ny rano fisotro ny jiron'ny olona be dia be zany azotsika atao amin'izany akoatran'le projet structurant zay ngambany dia tena milaza hoe hafa dia hafa tokoa zay miohatra amin'ny teo aloha ary tena mahasamihafa azy koa tonga dia engagement aty amin'ny fiandohan'ny tetikasa zany ary maharesy lahatra matoa naka ny fanapahan-kevitra iny ny fitondram-panjakana. Raha miamin'ny fanazavanaandriamatoa minisitra teo mazava dia mazava ary efa misy makasary an-tsaina zao mpijery antsika amin'izao fotoana zao hoe manahoana mety fiovan'ny toliara rehefa mby ao anatin'ny asa tanteraka izany basy toliara zany mialohan'izay rehetrarehetra izay nefa ny misy ihany koa ny tsikera izay mandeha ny eny hoe tsy ilaina ny basy toliara manimba tontolo iainana mba efa nisy ve ny fanadihadiana ara-tontolo iainana mahakasika an'izay basy toliara zay mahatonga an'ireny olo ireny mitabataba hoe mety hanimba ny tontolo iainana sy ny orinasa io tokoa. Misy dia misy tokoa ny fanadihadiana ara-tontolo iainana ary mbola hatsaraina ary zany zay no mahatonga ao anatin'le fifanaraha-piara-miasa zany mbola misy ny tokony hanaovan'ny zareo zany ny antsoina hoe plan de gestion des rayonnements ohatra asakaratosina satria le monazita moa zany tsara ho fantatsika ihany fa misy radioactivité kely miaraka amin'le izy alaina ny ana mety misy hoe mandritra ny fikira-kirana anazy dia mety misy hoe ampiasa ao anatin'ny tetikasa hoe manahoana dia tsy maintsy misy ohatrany hoe akoatra n'le plan de gestion ny resaka hoe ara-tontolo iainana amin'ny akapobeany dia mbola misy plan de gestion spécifique isak'izay zavatra tsipirian'le composante n'le tetikasa mbola tsy maintsy atao koa ohatran'izany hoe plan de gestion na rayonnement mba azahoana antoka ary io tsy ny fanjakana no manao anazy fanjakana fotsiny fa misy ny tokony fifanaraha-piara-miasa tsy maintsy soniavina miaraka amin'ny manampaizana manokana mikasika an'izany dia ny INSTN zany le Institut national des sciences et techniques nucléaires zay tsara marihana fa solotena mahefa ny agence nationale pour l'énergie atomique na ny IEA eto amintsika mahay tanteraka an'izany resaka rayonnement zany dia mbola isy fanaraha-piara-miasa ohatr'izany koa tsy maintsy mbola misy ny amin'izao hoe ny ala zao manko zao ny fampiatoana dia tsy maintsy mbola manampy fanadihadiana amboniny zareo ahafahana miafineny paramètre technique environnemental sy ny zavatra rehetra zay mbola pitsopitsony ahafahana tena manomboka ny tetikasa ohatra tiana ho tenenina manko zany zao ohatra hoe misy moa zao milaza hoe andalo ao amin'ny tanànany toliara ny camion hitondra vokatra zany zao aloha tonga dia diso satria isy lalana manokana zay ho atao avy any amin'ny tsy anyray ny RN9 ihany koa ny mba hoe hanimba lalam-panjakana le tetikasa fa anao lalana mitokana mihitsy ary tsy ho any amin'ny portny toliara amin'izao no ataony fanondranana zay zany tsara ho fantatsika vahoaka malagasy rehetra fa aty avaratry ny tanànany toliara isy jeté isy port kely zay ho atao zany dia eo ny ainga ny fanondranana mba tsy hanelingelina ny tanànany toliara amin'izay fivezivezena fiara mitony-tatitra ny vokatra izay ary raha ohatra moa misy miteny an'izay zany dia tsara mety mbola tsy ampy zay indrindra manko ny ilain'ny le tetikasa manazava amin'ny vahoaka hoe tena ohatr'izao le tetikasa atao tsy afaka nanao an'izay ry zareo satria nato fa zao zany zareo afaka tena manazava ny toliara hoe tsy eto ane no andeha le tsy eto amin'ny port eto ane ny andeha ny fanondranany fa mbola misy port ho atao tsy tia lalana ity neny ampiasain'ny base fa misy lalana 50 km eo zany avy any amin'ny site de production makaty amin'ny le port vao atao io tsy eny amangila ane le fanaovana le tetikasa fa mbola 20 km makany anatin'ny tany fa tsy eto amin'ny plage ny andeha ny tetikasa zany araka nefa hitako tamin'ny fanadihadiana zay nataonareo moa zany dia hoe 70 km ty avaratry toliara le site d'exploitation fa angamba ampiana kely ny précision hoe 70 km avaratra fa 20 km any anatin'ny tany fa tsy aty amin'ny plage dia reny rehetrarehetra le resaka fotodrafitra reny mbola mila plan de gestion spécifique ihany koa ahafahana mameantoka fa tsy teradoza ho an'ny mpiaramonina zany satria ny tanjona ao anatin'le izy dia ny hoe hitondra fampandrosoana hitondra zavatra tsara
ho an'ny ny vahoaka malagasy indrindrandrindra fa ny any atoerana zany le tetikasa de manamafy fa misy ny manana ny permis environnemental zareo fa mbola misy koa zany ny fanadiadiana fanampiny araky ny voalaza teo mba ahafahana tena manome antoka fa manaraka ny fepetra rehetrarehetra ahoana ny resaka tontolo iainana ahoana ny resaka afakoatran'izay ny ara-tsosialy ihany koa de misy fanadiadiana mbola tsy maintsy tokony ataony zareo sy fifanarahana amin'ny fanjakana mba ahafahana manome antoka an'izay. Ia, nahita tanora isika tao anatin'le fanadiadiana teo hoe ahita asa amin'izay zahay ary zany ny fanantenan'ny tanora ny amin'ny tapany atsimo andrefany sao tafiasa tokoa ary ilay orinasa dia indray fa mpiasa avy any ivelany tena be dia be ao anatin'lay orinasa ohatra hoe mitana lapelina sy ny angady sy ny rehetrarehetra dia manafatra olona avy any ivelany tonina nataon'ny orinasa sasany teo aloha sao izay koa mipetraka eo sa ao anatin'ny fanarahana ihany koa izay hoe fomba fampidirina mpiasa ao anatin'ny bastoliara. Momba an'izay fanontaniana izay na ny code minier atsika amin'izao mbola resaka an'izay moa tsika rehefa avy eo na ny code minier le vaovao vao nakatoavina tamin'ny herintaona ary mandritra an'le fitrandrahana zany dia manana obligation ny orinasa izay hitrandraka rehetra tsy zareo ihany fa izay hitrandraka rehetrarehetra hoe farafahakeliny 20 isan-jaton'ny mpiasa dia tsy maintsy teratany malagasy ary amin'ny andininy 7 ny lalàna vaovao fianarana kibony tany io dia efa milaza hoe tsy maintsy zareo manao an'le hoe programmana hoe transferana compétence ihany koa mba ahafahana mampiasa ny any atoerana ary momba an'le voalaza teo moa zany dia anisan'ny engagement an'ny tetikasa zany ny manao fanofanana ihany koa ny olona tena ny fotony mba anisan'ny tena isitraka ny zay fahazahoana azy zay ary efa nanomboka moa zareo efa nisy tanorany tuliara efa nisy nalefa mihitsy ara formation tany ivelany fa mbola itoy zany ankehitriny satria zao tsara ho fatatsika ihany fa tsy hoe rapitso raha nisokafana ny nasorona ny fampiatona ny tetikasa basy toliara dia hoe rapitso ny anomboka ny fitrandrana tsy mbola misy azy le teneniko teo mbola misy fanadiadiana fanampony tsy maintsy taterana mbola misy ny resaka hoe any amin'ny site d'exploitation mbola misy ny resaka fananatany tsy maintsy ataony compensation fanonerana nireo tany satria tsy maintsy tsy afaka ampiasain'le olona ntsony dia mbola misy ny compensation zay tokony ho atao fandaminany resaka tany sy ny fanaovana ny sécurisation foncière rehetrarehetra mbola misy fotoana alainany amin'izay rehefa avy eo rehefa tena mipetraka daholo ny fahazahoan-dalina rehetrarehetra zay vao manomboka ny fanaovana ny foto-drafitrasa ahafahana manomboka n'le exploitation miteneniko teo zao mbola misy 50 km de route mbola misy port zay ho atao mbola le hitako tamin'ny nataonareo teo zao le fanadiadiana nataonareo mbola manangana n'ireny foto-drafitrasa anaovana n'le exploitation reny mbola eo amin'ny 2 taona eo zay mandritra n'izay 2 taona zay dia tsy maintsy efa manao ny fanofanana mifilana ny fanofanareo malagasy ny any atoerana indrindraindrindra tsy maintsy mena tombon-dany apetraky ny andininy 7 ny code minier vaovao zay fampiasana ny tena any atoerana zay mezana zany ho an'ny malagasy rehetra ny tokony le 20 isan-jato fa ahoana ny tena hamezana tombony ihany koa any tena any atoerana dia ao anatin'izay 2 taona amin'izay fanaovana an'le fametrahana foto-drafitrasa zay zany tokony efa jerentsika ny anofanana n'ireo mpiasa elana amin'le voalazanao teo hoe lasa olona avy any ivelany ary vazaha mihitsy indray koa ary no mety ampiasaina fa tonga dia misy ny fanofanana malagasy andray an'le asa amin'le anomboany tena fitrandrahana. Tsara mihitsy ny fanazavana zay zavatra zay ndray matombo ministra satria raha ny code minier ozy ianao dia 20 isan-jato dia tokony malagasy daholo miasa ao anatin'ilay orinasa ary omena tombony manokana ihany koa ny olona any an-toerana zany hoe ao anatin'io zany mety misy olona avy amin'ny tapany avaratra atsinanana andrefana voatany afaka miasa ao amin'ny basy tuliara ihany koa saingy omena tombony manokana ny any amin'ilay toerana zay isiny ny fitrandrahana. Zay tokoa zay voalazanao zay satria ny eto Madagasikara moa any malagasy rehetra ary tsy tsara raha ohatra ka hoe tsy nahitana sanatria olona teo atoerana raha mbola misy olona eo atoerana dia tsy maintsy ny olona eo atoerana no atao mena lanjany manokana zany le tenina amin'ny teny vahiny moa hoe à compétence égale dia alaina ny eo atoerana
zay zany aloha tena ary zay ao anatin'ny ministera dia anaramaso an'izay hoe tokony mba tena hoarahany zay ary mandritry n'le fampiofanana dia tena izahana ny hoe ny any atoerana mihitsy no tsy maintsy omena ny tombon-dany ao anatin'le izy ary voafaritry ny araka ny teneniko teo amin'ny article 243 ny nouveau code minier zany zany hoe fanomezana ny tombony any atoerana raha misy orinasa satria le asa tenenitsika teo le tenen'ireny le piray-tanindrazana teo reny misy ny asa mivantana miasa ao anatin'ny base toliara, misy ny asa tsy mivantana na le hoe emploi indirect ohatra misy sous-traitant ana asa mpiasa ao ohatra ny fanaovana sakafo na ny resaka logistika misy orinasa hafa mety dia na ireny ara dia ezahana mampiasa ny olona any an-toerana mba azahoany tena any an-toerana tombony tanteraka ao anatin'le tetikasa. Raha ohatra kosa nefany misy compétence zay tsy ananany eo atoerana raha mbola tsy tonga zay compétence zay tsy aka olona any ivelany raha mbola misy eto Madagasikara. Zay zany le fandrindrana le hoe à compétence égale dia on prend les locaux miainga avy eo ifotony dia makany any amin'ny hoe nationaux alohan'ny na le 20% aminy tsy maintsy manao transfert de compétence foana ry zareo zay zany ny obligation ary le orinasa efa misy am'izao ary zao efa mandray an'izany tsy kelikely satria ina tokoa mitombotsoatsika raha hoe tsy afaka hiasytsika ao anatin'le izy lasa tompony mangatakatiny fa tena ao anatin'le zay teneninao zay mihitsy ny esprit fitondram-panjakana an'le fitrandrahana ny rena kibony tany am'izao manaraka ny esprit efa nanaovana ny révision en code minier fa indrindrandrindra zany ny vision an'andre matofolohan'ny repoblika Andry Rajoelina hoe tena ahoana tena azahoan'ny firenena tombony dia zay daholo ny ijerena zay lafiny pitsopitsony rehetra madinika zay. Fanontaniako andriamatoa ministra vao naheno an'ilay taremarika be dia be sorabola niteneninao hoe reto daholo ny vola tokony alohan'ny orinasa ny nivon'ny commune na faritra ny fanjakana foibe ary vao miresaka ny vola io ianao dia mbeo an-tsaiko hoe betsaka indray zao mpanao politika mety azakazaka hoe andao anao be ny tanàna ry ary andany vola tsy tokony tsy forohana anao zay alany azy afaha mitantana an'izay vola zay ary rehefa tonga eo ampelantanana le vola dia mety mibroka amin'ny lalana tsy tokony hoe tsisy fampandrosoana hita kory ao anatin'ilay commune misy fepetra avy eny lasa ny fitondram-panjakana mifanarahamaso ho fampiasany reny vola reny. Misaotra ny fanontaniana satria zavatra iainana mihitsy moa zany zao zany amin'ny tetikasa Ambatovy hoe misy ny fandoavana andreo tamberim-bidy makany amin'ny voalazan'ny lalàna manan-kery moa zany amin'ny loi 2014-020 mpiasika ny CTD hoe ny tamberim-bidy avy amin'ny fitrandrahana ny arena kibony tany reny zany dia ny polisan-jato makany amin'ny commune ny telopolo isan-jato makany amin'ny faritra dia misy moa zany ny folo isan-jato makany amin'le fond de péréquation le hoe ny arena kibony tany moa zany tsara ihany mampatsiahy fa harem-pirenena tokony samy mamisitraka azy ny malagasy rehetra ny sasany manana ny sasany tsy manana dia zay ny misy an'ireny hoe fond de péréquation mba ahafahana manampy ny sasany zay tsy misitraka an'le izy dia nisy tokoa satria vola be na ny tamberim-bidy fotsiny makany amin'ireo zany commune zany raisitsika ny hoe akoatra n'le resaka teo zay manko mila mazava tsara le négocier ny folohan'ny repoblika niaraka tanyla voalaza teo aloha vola hafa mihitsy reny fa ny volam-panjakana zay voalazany lalàna makany amin'le commune dia ny tamberim-bidy le voalazako teo zany nefa ny mandritra ny période de croisière le fitrandrahana mahatratratra any amin'ny 20 tapitrisa dolara ao anatin'ny herintaona ny aloha no karazany vola rehetra aloha ny alohan'ny le orinasa zany any amin'ny fanjakana dia ao anatin'izay misy ny fizarazarany hoe misy isan-karazany ohatrinona ny tamberim-bidy amin'izay ohatrinona ny impôt ny bénéfice sur le bénéfice amin'le modèle économique andresahako aminao teo efa fantatra mialoha daholo zay zany hoe ao amin'ireo faritra sy commune ireo zany akoatra n'le tamberim-bidy efa voalazany lalàna mbola isy fampiasam-bola hafarady sosialy le voalaza teo hoe 4 millions de dollars isa-taona vola be dia be tokoa ary tena mitombona ny fanontanianao
dia mba tsy hiverenan'ny olana zay efa niseho tany amin'ny Ambatovy zany zao zay lasa voaterina nahato kely ny fandoavana n'le Tamberimbidy any amin'ireo communiste isan-karazany sy ny faritra, satria lasa any amin'ny tsiziny nampiasana an'le izy any amin'ny sasany, tsy izy rehetra fa amin'ny sasany. Dia amin'ity tetikasa ity azy zay moa ma hoe hafa noho ny hafa le izy zany mbola tsy nisy teto amin'ny firenena, apetraka melo le hoe comité de projet. Ny comité de projet io misy solitenany avy aty avy amin'ny orinasa satria volany moa le izy no hivoaka. Misy koa zany le hoe avy aty amin'ny fitondram-panjakana Foibe sy ny avy eo amin'ny faritra, raha le fampiasam-bola nanaovana négociation ireo zany. Dia ao anatin'ny lalàna vaovao ny fiaina ireny Akibon'Tany ihany koa dia efa nitsinjo an'izany izahay ao amin'ny andiny fafito sy efajato 407 amin'ny andalana faharoa, dia efa mametraka hoe ny comité national ny minina dia misy ratsa mangaika anaraka ny momban'ny grand projet minier zany, satria zay banga teto amin'ny tao anaty lalàna alefa le hoe le tetikasa fa tsisy fanaraha-maso, dia tokony misy entité zany voatokana manokana hanao fanaraha-maso ankoatra amin'ny fanaraha-maso zay efa mipetraka ho azy anatina tetikasa zany mba hahafahana misoroka an'izay yaya voalazanao teo zay. Ya miresaka ianao hoe misy comité manokana zay anara-maso ny fisotron'ny tetikasa ao anatin'izay ihany koa tsy haiko na efa naheno an'izay ianareo anatin'ny ministeran'ny Rena Akibon'Tany hoe mampiahy ange ny zavatra mivoaka raisina ohatra Ambatovy mivoaka ao anatin'le pipeline maka ao anatin'le sampony hoe tena le cobalt sy nickel marina avy eo miondranao sa misy zavatra manahoana efa misy fepetra miraisina zany mikasika an'ireny koa fanaraha-maso an'le hoe vokatra mivoaka ary vokatra voahodina ihany koa ve mivoaka eto Madagasikara sa mbola ilay hoe akora fototra vao avy nitrandrahana no ahondrana. Io moa zany arakaraka le akora ny Ambatovy manko zany zao nisy an'le hoe usine de transformation, zany hoe le akora fototra zany ny ainga avy aty amin'ny faritry aloatra mangora avy aty amin'ny Moramanga dia nasiana rano no nitaterana azy hoentina tamin'le fantsona, dia iny le tsy tonga dia le avy eo anaty fantsona no makany no ahondrana fa nandalo misy an'le usine ngeza be zany dia lasa briquette de cobalt sy briquette de nickel no ahondrana. Ny asa nisy fanodinana transformation mikasika ny base toliara zany le akora reo zany ao anatin'le tany le izy dia mila nalaina tao anatin'ny tany fa mbola tsy nisy hoe fanodinana manokana ohatran'le tany Ambatovy zany fa le fomba le installation le hitantsika tamin'ny nasehonareo tamin'le le projet le tamin'le fanadihadiana teo ahafahana manasaraka an'le akora amin'ny tany aloha zany, fa tsy rehefa avy eo tsy mbola nisy an'le hoe satria ireo ampiasaina amin'ny zavatra isan-karazany dia mbola tsy misy an'le fanodinana hoe farany hoe inona ny tena ampiasana an'ity, inona ny tena ampiasana an'ity dia zay mahatonga azy tsy mizohiry izy zany an'le fampidinana ny Tamberimbidy ohatra fa tonga dia mijanona 10,100 dia reny zany zay ny vokatra ao ahondrana. Tsy maintsy jerentsika zany ny fomba mba hahafahana hoe anaraka an'izay tokony efa hitantsika sady aloha anatin'le fifanarahana tamin'le modèle économique zay natao hoe amin'ny taona ohatra zao dia firy le production ataonareo isaky le akora voalazako teo aloha le efatra ireo efa mandeha isa-taona zany zay, fa rehefa avy eo tsy maintsy miasa tsara ny faditseranana satria ny famoahana entana avy eto ivelany moa andraikitry ny faditseranana reny zany amafisina ny fepetra mba hoe zay lanja satria sao dia hoe misy diso ny lanja na ny vokatra zay ao anatiny mba hifanaraka amin'izay voalazany zareo amin'le système de déclaration zay apetraka ry zareo. Ya ivadika tanteraka isika ao anatin'le hoe code minier lalàna zay feny fitrandrahana Rena Akibon'Tany io dia nalaza be mihitsy tamin'ny herintaona iny lasa resa be mihitsy na teo anivony antenimieram-pirenena na antenimieran-droolona eny ihany koa teo anivon'ny mpandraharaha inona ny tena hoe fanovana goavana
izay natao tao anatin'io lalàna mifeny fitrandrana reny akibon'ny tany io tompoko. Ararotona tokoa moa ny fandalovany, ararotonao ny fandalovana eto alefanao daholo ie ny fanovozana fanavozana lalàna ny fianarena akibon'ny tany moa dia efa taonany maro efa 10 taona no nresahana azy, nanomboka tamin'ny 7 tsika nefa niresaka, nanomboka tany amin'ny 10 nahato mihitsy ara ny fanomezana ny fanomezan-dalana tamin'ny volana jona 10 fa hoe andao aloha avaozina ny lalàna ny fianarena akibon'ny tany mba hahafahana mahazo tombony misimisy kokoa amin'ny fitrandrahana ny arena izay ananantsika, satria arena tsy voajanary tsy azo avaozina le izy. Tamin'ny juin 2010 no nahato ny fanomezan-dalana, dia teo zany tsika efa hoe tena nanomboka hoe hanovan'le lalàna. Nandeha ny taona isan-karazany samy nandramana nisy dinika isan-karazany, nisy an'izany comité conceptuel, nisy an'izany hoe comité de rédaction, comité de réflexion, PDB zany ny efa resaka natao amin'izay fanavaozana ny fehezan-dalàna ny lalàna ny fianarena akibon'ny tany zay. Rehefa voatendry ny tenako tamin'ny 12 volana marsa 2024 dia nijery fomba vaovao zany hoe maninona ny tsy miabotira zay natao rehetra nandritran'izay 10 taona mahery zay, inona ny lesoka, inona mahatonga an'le izy tsy vita mihitsy le fanavaozana ary nikatso tanteraka ny CAP arina arena akibon'ny tany satria tsy nisy fahazahon-dalana intsony, tsy nisy navoaka intsony nanomboka tamin'ny taona efa naharitra, dia nanomboka tamin'ny avrila zany hoe herinandro vitsivitsy taoriana ny andrenantena zany dia nametraka stratégie vaovao hoe ity dia tsy maintsy ataontsika niaraka tamin'ireo mpiara-miasa hoe ataontsika zay atafiditra an'ity amin'ny session parlementaire amin'ny octobre 2022. dia nanao zany zay karazana rétroplanning, nanova atao ohatry ny tany amin'ny privé ny fomba fiasa, nanao rétroplanning hoe raha te hanao an'izay zany dia any amin'ny début septembre tsy maintsy tonga any anivon'ny gouvernement io fehezan-dalàna io dia noho izany tsy maintsy mahavita rédaction tsika volana noho izany tsy maintsy mahavita ny consultation rehetrarehetra tsika ty amin'ny volana juillet, noho izany tsy maintsy mahavita ny consultation régionale tsika ty amin'ny volana juin. Ohatr'izay zany zavatra natao dia nanao mihitsy zany zay ohatrany hoe diagramme de Gantt ohatrany amin'ny privé reny hoe ity dia tsy maintsy mivoaka amin'ny fotoana ohatr'izao ary izy ny tompona andraikitra no manao an'izy dia efa fantatra daholo dia melo hoe ianao manana andraikitra ohatr'izao, ny atsy manana andraikitra ohatran'izao dia vitanay ny nametraka an'izay lalàna izay tamin'ny 7 volana septembre 2022 zay no mipetraka tany amin'ny primature, ary io moa mbola nisy ny hoe jeren'ny misy comité an'le hoe CRDA, le comité amin'ny réforme droit des affaires any amin'ny ministère, misy an'ny ministère isan-karazany, misy any amin'ny orinasa ihany koa ny GEM, ny FIFPAMA manana, dia nidiniany zareo tany le izy nijerena, dia nisy moa memorandum nataony zareo, dia zay no natonga an'izy hoe taty amin'ny volana mars 2023 zay vao tena vonona tanteraka, dia araka ny lazainao teo taty amin'ny volana jona 2023 zany le izy no nadopten'ny assemblée nationale, ary navoaka n'Andriamatoa Filohan'ny Repoblika promulgué tamin'ny 27 juillet 2023, dia efa mivoaka tamin'ny gazety mpanjakana tamin'ny 2 volana octobre 2023 zany hoe fara-dalàna tanteraka zany le izy zay vao nanao an'le décret d'application indray natao tamin'ity taona ity, ary efa vita tanteraka koa moa zany ankehitriny. Inona ozy ianao no fanavozana nentin'ny le izy, satria ny antony tantaraiko an'le izy dia hoe efa nisy zavatra ela be, dia ny tena fanavozana goavana tena amin'ny lafiny rehetra, satria voalohany amin'ny resaka fahazahon-dalana ohatra. Taloha zany rehefa manome fahazahon-dalana dia ohatrany hoe mizara gâteau, mangataka ianao dia tsy maintsy mahazo, tsisy bokina andraikitra, tsisy zay ataonao dia mandofy frais d'administration ianao dia tsy azo vonoina amin'ny permis. Nanao fanavozana goavana izahay mba hoe izay miasa dia tena, zay mahazo fahazahon-dalana dia tena miasa. Raha tenenina amin'ny teny anglisy moa dia le hoe use it or lose it, raha tsy miasa ianao dia esorina aminao ny fahazahon-dalana, mba tena hoe hiasa zany zay manana fahazahon-dalana. Dia noho izay dia nisy fepetra BDB zany tsy maintsy napetraka hoe tsy maintsy napiditra zay ny antsoina hoe bokina andraikitra na hoe cahier de charge minière. Rehefa mangataka fahazahon-dalana zany zao ianao dia efa tsy maintsy mametraka ianao zany hoe zao ny asa ho ataoko ary ity ny vola anaovako azy,
dia ataonao anatina bokina zao ny asa sosialy netretiko atao zao ny fiarovana ny tontolo iainana fikajiana tontolo iainana tokony atao dia manao engagement amin'izay ianao. Tamin'ny kody teo aloha zany tsy misy bokina ndraikitra miaraka amin'ny fahazahoan-dalana. Zao zany zay fahazahoan-dalana rehetra ivoaka dia tsy maintsy miaraka amin'ny bokina ndraikitra. Zava-dehibe satria manana kanoevanovana suivi zany ny fitondram-panjakana hoe aiza le engagement zay nataonao. Naka koa zay momba fahazahoan-dalana ihany hoe nahena ny isan'ny efamira zay azo araina satria ngeza loatra no droit zay ohatrany hoe azon'ny olona ray na orinasa ray alaina ka lasa tsy afaka miasa ny sasany. Ilaza vitsivitsy satria misy karazana fahazahoan-dalana telo manko eto Madagasikara la hoe permis réservé aux exploitants artisanaux na le PREA zany ho an'le malagasy ihany mahazo manao an'io, io any teratany malagasy. Dia misy an'le hoe permis de recherche, io zany dia natao ho an'ny mpikaroka manao fikarohana manao étude. Dia misy ny hoe permis d'exploitation, io zany dia ho an'le tena hitrandraka zany dia nasiana fepetra tsirairay ho an'ireo rehetrarehetra reo zany. Inona le fepetra le napetraka dia hoe ohatra zany zao ho an'ny mpitrandraka madinika dia tsy na mpitrandraka madinika ary izy dia tsy maintsy koa manana izay bokina ndraikitra izay, ary tsy maintsy koa mandray anjara amin'le lafiny ara-tsosialy ny tenenina teo zay voalazan'ny code mihitsy zany amin'ny article 241, 242, 243 hoe tsy maintsy mandray anjara ara-tsosialy, manana an'le plan de responsabilité sociétale des entreprises, atsofoka miaraka amin'le bokina ndraikitra. Engagement zany io ary ny tsy fanatanterahana an'io zany dia manquement aux obligations. Tena fanavozana goavana zany ho an'izy telo dia misy an'izay daholo. Ho an'izay manao fikarohana dia nametraka izay hoe rehefa hikaroka nareo dia tena mikaroka, ary ny dikany hoe mikaroka zay hitanareo tsy mifanaraka amin'izay karohanareo dia mba liberena zany. Dia misy zany an'le hoe obligation na réduction graduelle. Rehefa manao fikarohana zany ianao dia hoe tokony miaina tsikelikely ny carré zay ananao satria nikaroka ianao ka dia zay tsy nahitanao zany dia tokony avelanao. Dia napetraka izany hoe amin'ny ianao manao fanavozana n'io fahazahoan-dalana hikaroka io dia 520 isan-jaton'ny efamira aloha tsy maintsy tonga dia esorinao. Fa raha ohatra ianao ka tsy nanao an'le asa fikarohana araka ny tokony ho izy, nampiasa vola nanaovana fikarohana satria le fampiasam-bolana no miteraka asa ho antsika malagasy koa sy miteraka an'le hoe IDE, le investissement direct étranger, satria no fikarohana mandany vola be ny fikarohana dia tena tsy maintsy manao le fikarohana izy dia napiditra araka ny hita any Australie manao an'izany, any amin'ny pays hafa koa manao an'izany, misy hoe coût minimum de recherche. Io zany misy coût fixe par permis dia misy coût superficiaire isaky ny alehibean'ny permis anao koa. Raha tsy mampiasa an'io ianao dia miaina 520 isan-jato ihany koa ny ananao zany mba tena hoe ho fatatsika le tena arenana anantsika eo zany. Ohatrohatr'izany zany isany ho an'ny permis d'exploitation amin'ny 580 raiky amby 700, 227, 300 amin'io zany dia mametraka hoe raha mahazo fahazahoan-dalana hitrandraka ianao roa taona ao aorianan'ny azahoanao an'iny ka tsy mbola manao développement an'le mine ihany ianao dia afaka alain'ny fanjakana mivena satria tsy hanao ianao zany dikany. Dia io zany efa mame hoe azo annulena le permis ary miverina ho an'ny fanjakana rehefa tsy tena hitrandraka. Inona zava-misy amin'izao? Zava-misy amin'izao misy eo amin'ny 200 manana fahazahoan-dalana hitrandraka eto Madagasikara. Any amin'ny 50 amin'izany mba miasa zany, miasa asa. Misy moa tena mba miasa araka ny tokony ho izy vitsivitsy ny tena miasa zany. Nefa ny zava-dehibe amintsika tsy le hoe manana fahazahoan-dalana fa le hoe mitrandraka mba hisy an'le fandoavana an'le tamberim-bidy, fandoavana an'le volam-panjakana rehetrarehetra voalaza teo sy ny fikirena famoronana asa zany ho an'ny malagasy. Dia zany rehetrarehetra izay no mahatonga hoe rehefa tsy hanao ianao dia aloha averina le izy ho an'izay vonona ny anao zany satria tamin'izany tsina tsisy bokina ndraikitra, tsisy obligation an'izany fa inona nataony teo aloha tamin'izany mahazo permis d'exploitation ianao dia iny ianao vao mitady client hoe amidy le izy, tsy anao kory ianao zany fa manao spéculation ohatry izy ny teny vahiny hafa manko le hoe misy indray zany amin'ny lafiny raisam-pirenena tena fanao mihitsy, misy hoe junior compagnie any amin'ireny
any amin'ny firena lehibe reny amin'ireny côté en bourse reny hoe manao recherche fotsiny ny asany fa ny senior le compagnie major reny indray tena miexploité fotsiny ny asany ohatra raisitsika hoe Glencore, anglo-américain, BHP, Rio Tinto reny zany a reny tena hoe trandraka ny asany tsy mandany andro izy manao an'le recherche fa misy an'le orinasa efa mpanao an'ireny le junior company tena reny zany spéculation positive hoe mahazo recherche izy de amidiny am'le tena olona spécialiste am'le fitrandrahana fa ny tena diavana am'izao de le hoe olona tsy alainy le PE satria tsy mora kely nahazo an'le permis d'exploitation teo aloha afaka manao demande direct ary de avy eo iny hoe efa PE ty fa amidy any ivelany tena nylavinay zany zao am'izao lalana fianarana tany vaovao zao hoe tsy mahazo fahazahoan-dalana hitrandraka ianao raha tsy manana étude de préfaisabilité farafaratsiny 5.9 am'le code minier zany lazan'izay tsy maintsy manana étude de zay zany no vérifiena eo anivon'ny ministère ny arenakibon'ny tany rehefa anao am'le fahazahoan-dalana hoe navita étude de préfaisabilité raha vao tsisy zay de efa tsy mahazo zany ianao satria iny ahitana hoe manahoana an'le modèle le gisement manahoana ny durée de vie an'le projet raha ohatra ka zao méthode d'exploitation any de manahoana montant d'investissement ilainy ahafahany manao an'le exploitation de napiditra zany zay ao anatin'ny nouveau code minier vaovao ihany koa mbola tsisy an'izany hatramin'ny siny firenena le hoe fonds minier d'investissement social et communautaire voalazan'ny 9.9 ny code minier zany zay ka hatramin'ny 2.9 de ao anatin'izay zany mametraka hoe misy isan-jato amin'ny montant d'investissement zay ataonao ho an'ny permis d'exploitation tsy maintsy aloha amin'io fonds io ahafahana manao fampiasam-bola fampandrosoana ho an'ny permis madinika moa de montant forfaitaire ny nanaovana anazy 3% ny montant d'investissement moa voalaza ao anatin'izay code zay mbola tsisy an'izany hatramin'izay io zany vola para mihitsy io fa basé amin'ny étude de préfaisabilité vaovao be zany satria tsy nisy an'izany teo aloha fa afaka mangataka de mahazo anisan'ny zavatra ray goavana vaovao moa ao anatin'io koa zany de nahafahantsika nampitombo ny tamberim-bidy ny redevance sy ny ristourne raha 2 isan-jato izy tany aloha zay ambandrindreran'ny tany de 5 isan-jato zany hoe nampitomboana 100 isan-jato mahery zany satria 2 lasa 5 de iny zany vaovao ihany koa sarotra be ny fandresen-dahatra tamin'izany tamin'ireo société privé tena sarotra ireo teneniko anareo tsy mora daholo tena sarotra de sarotra ny fifandresen-dahatra de am'le 5% teneniko aminao teo iny zany tamin'ny code taloha le 2% de première vente ny andoavana anazy zany hoe avy any amin'ny site d'exploitation izy vao mivoaka minina ny andoavana an'le 2% tena farak'izay ambany zany de novaina zany le assiette andoavana an'le le 5% zao tsy le première vente teneniko anao zany ohatra hoe raha ataontsika hoe ery zany manao ny exploitation fa etsy miporo androna anazy de tamin'ny code taloha de 2 isan-jato am'le valeur an'le mivoaka avery am'le minery mbola izy mbola mora fa am'le am'izao code am'izao zao dia 5 isan-jato amin'ny vidiny amin'ny raisam-pirenena le hoe prix FOB zany filaza anazy aloha free on bot le FOB zany izy ao anaty sambo 5 isan-jato amin'ny vidiny ao anaty sambo zay zany le amin'ny arivo mazava tsara ao any amin'in'ny fa 4.9 an'le lalàna hoe prix FOB ary tsy mahazo an'le fampidinana raha tsy nisy transformation raha nisy transformation zany anao de mahazo mampidina mahazo réduction an'le redevance alohanao 30% taloha 50% zao zany 30% taloha zany 2% amin'izy mbola mora fa zao 5% amin'izy andeha-ondrana ny ivelany fanavozana goavana mbola be dia be le fanavozana fa raha ampy ny fotoana de mbola afaka miresaka eto foana tsika fa nitako ngamba ny farany tiako horesahana de hoe misy koa ny fanomeza toko kosa nefany ho an'ireo mpampiasa vola de le garantie de stabilité atao somary moramora ny azahoana anazy zany 5 taona tonga de afaka mangataka an'izay stabilité zay ao anatin'ny 5 taona rehefa mangataka izy zany arrêté interministériel ny ministère ny arena kibon'ny tany sy ny amin'ny fitantanam-bola zany mba hananana an'le stabilité
juridika sy fiskal mandritra n'le izy manao an'le le dimy taona iny zany mba ahafahana mahazo an'izay stabilité amin'ny fampiasam-bola. Le 500 natao io kosa nefany a dia novaina ny anarany hoe droits et taxes spéciaux sur les produits miniers de TSPM, droits et taxes spéciaux sur les produits miniers. Inona ny antony anaovana an'izay a mba tsy misy taxa hafa sy droit hafa tsony angatahana. Misy hoe droit de conformité, droit de sortie, droit tsisy tsony, tsisy an'izay droit de sortie satria efa ao anatin'io ny akanan'ny ampahany ho an'ny douane dia miala zany fa mazava tsara ho an'ny modèle économique zay anaovana le tetikasa hoe efa io ny abasetra olohanareo dia efa mazava mora kely zany manao an'le mba hisécurisena n'le mpampiasa vola ao anatin'ny arena kibon-tany satria efa nazavaka ihany moa hoe ny antsika mbola otrika arena le izy mila fampiasam-bola, mila menao toky zany mpampiasa vola ampiasa vola zay vao mivadika arena le izy, zay vao le potentialité zany minière zay vao mivadika richesse rehefa mivadika rehefa misy fampiasam-bola. Eto moa raisina ihany hoe tsika zao manana terre arable be dia be dorana fotsiny satria tsisy fampiasam-bola dia tsika mbola tsy ampy sakafo, fa mila fampiasam-bola daholo ny otrika arena zay vao mivadika arena. Tsara ihany ny alalan'ny vahoaka malagasy an'izay hoe manana place tsika zao 5000 km any amin'ny côtetsika fa tsy tena mbola misy fampiasam-bola amin'ny tourisme dia tsy mbola mivadika arena le izy, fa tokony manomboka tsika tena mijery an'izay hoe atraizany mety bienvenue daholo na mpampiasa vola malagasy na vahiny, fa raha tsy ananatsika malagasy le fampiasam-bola ary ny arena kibon-tany manko fampiasam-bola goavana ary misy risque dia mila menao sécurité koa le mpampiasa vola satria raha tsy zany tsy eto aminao reny ny azo anaovana an'le izy afaka ampiasaina amin'ny toerana hafa. Ny tenako moa tao anatin'io sehatra io efa 5 taona zao na teto toerana tany ivelany dia fatako tsara ny fandehan'io amin'ny sehatra resam-pirenena na eto amin'ny sehatra eto toerana tany ambanivohitra rehetra tany efa nale foana dia tena hita zany hoe inona ny tokony ho fanatsarana hoentina amin'izay zavatra isan-karazan'izay ny indrindrandrindra hoe ara-tsosialy io hoe tokony manao investissement daholo ary asiana fangaraharaana tsy maintsy omena ny any ifotony le engagement le ndresahako teo le hoe zao daholo ny tsy maintsy ataonay mba ho fantatry le any koa hoe ohatrohatran'izao no engagement zay tsy maintsy ataony ty mpitrandraka ity zany vitsivitsy amin'ireo fanavozana ireo fa raha misy fanontaniana hafa moa dia mbola mety hoetiko indray mifanavozana hafa zany ngamba ny tiany mampatsiahy hoe nisy koa ny fampidirana ny hoe notion na substance minière stratégique mbola tsisy an'izany tamin'ny kody teo aloha. Inona ny antony a tsika mpamokatra akora anefitsika arak'le teny teo tokony mba izy koa ny fanodinana dia napiditra zay eo amin'ny article 72-74 ny nouveau code minier le hoe notion na hoe substance minière stratégique. Ao anatin'io zany dia hoe raha misy initiative locale eto anao fampiasam-bola fanodinana an'le akoratsika dia tokony raha ohatra ka ao anatin'ny substance minière stratégique io raha mamokatra an'io anao ka ilain'ny eto toerana dia tokony misy apahany tsy maintsy amidinao eto toerana ohatra hoe 300 raha arakaraka ny filan'le orinasa ohatra raisiko ny KRL ny voiture électrique malaza amin'izao zany zao KRL ny vidin'ny voiture électrique ny tena mahalafo azy dia ny stockage d'énergie zany hoe le batterie zany. Inona ny anaovana amin'ny batterie? Ny anode amin'ny batterie zany hatreto dia graphite zany anaovana ny anode amin'ny batterie. Ny cathode moa nickel, ny cobalt, manganèse misy any eo dia misy avy eo misy électrolyte, misy lithium zany mitondra an'le ion manao ohatran'izao. Reny ananatsika daholo rehetrarehetra ireo. Raha ohatra zany tsika misy manana initiative anao batterie raha se positionné ny fanjakana amina hoe amin'izao amin'ny transition énergétique anie zay ny olana c'est le stockage d'énergie foana mahazo solaire tsika fa ona stockena l'énergie éolienne dia ona stockena l'énergie batterie zany tena ilaina nefa tsika zany tena afaka se positionné mondialement amin'izay dia nampidina ny notion io zany raha fa classé substance minière stratégique selon l'état ny zavatra ka ananao dia manana obligation ianao misy apahany amin'ny vokatra anananao tsy ahondrana daholo fa mba ampiasainy le transformation locale
fa kosany amin'ny vidiny rariny zany hoe miainga foana am'le vidiny mba tsy maty antoka koa le olona manao le fitrandrana tena nandanjalanja be zany eo anatin'izay rehetrarehetra zay grafity zany aloha ararotikany satria efa eto ihany a mba mampahalala ny vahoaka malagasy rehetrarehetra fa 4e mondial no positiontsika par en terme de gisement zany hoe gisement faefatra angiza indrindra eran'ny tany a no ananatsika amin'ny grafite aorinan'ny Turquie, Chine de Brésil de tsika ny faefatra en terme de gisement fa am'izao fotoana eo amin'ny 26 millions de tonnes zany ny ananatsika estimation ny réserve tsika mety mbola ambonin'izany satria donné tamin'ny andron'ny frantsay zany tamin'ny BRGM ataonanao le recherche zay moa zany zao nanangana nametraka indray am'izao lalàna vaovao zao nametraka an'le hoe BGGLM bureau de géologie de gémologie laboratoire de Madagascar mba anoy an'ireny asa fikarohana mba tena mbola tsy tena fatatsika neny ananatsika de iny zany hoe anao ametraka indray ny fanjakana an'izay hoe anoy an'izay fikarohan'izay mba tena fatatsika ny ananatsika de raha le grafite teo zany raisina mbola deuxième tsika en terme na production mbola resin'ny Mozambique zareo fa 10 en terme de gisement fa en terme de production zany izy zao izy ny voalohany ety Afrique fa tsika faharoa 170 000 tonnes par an eo zao ny anazy de tsika 130 000 tonnes par an fa araky ny lazaiko teo ny lalàna zany zao de afaka mametraka hoe ok isy anao batterie eto izy adolo miproduire grafite anao anode de mba tsy maintsy mba amidy eto le izy amin'ny vidiny rariny mba ahafahana manao an'izay création d'emploi ajout de valeur ho an'le an'izay lalàna antsika am'izao zany zao anisan'ny fanavaoza maro de maro izy fa reo zany zao aloha nefa voalaza teo fa sao de mibahana loatra fa afaka alefanao ny goavana mihitsy zany ka anisan'ny goavana zany hoe fanavaozan'izay ary mino sy manateny sika zany fa de misy fetraika amin'ny vantana eny amin'ny vahoaka eny fotony eny ny fanavaozana an'ireny lalàna ireny satria raha teo aloha teo zao antsika ato amin'ny tapany avaratry ny nosy iny tao anatin'le hoe lalàna taloha de misy olona manana taratasy hoe mitrandraka vato fa izy tsy mitrandraka fa le olona iny fotony no mamotipotika tanety fotsiny eny zay ahitany an'le vato fotsiny ohatra ny tany am'izany hoe ambolibozina na lalavo zany de le olona no misikosikotra vato eraky na toerana tsy azo hitrandrana ary de idiran'ny olona de le olona ontsoy no manangona an'le vokatra de na le ristorona ara tsy mandalo amin'ny commune satria samy milanja migony le olona mivoaka eo de mientina lakana de tsisy zavatra tsisy vola miditra amin'le commune mihitsy fa le mpanangom-bokatra ty antsoy no mandray an'le vokatra rehetra de jerevany nefa ny taratasy hoe tokony mitrandraka mihitsy olona eo fa maninona izy ny tsy mitrandraka zany fa le olona ny fotony no mitrandraka an'le izy araka zay fomba fitrandrahany azy eo fotsiny de potika le tontolo iainana rehefa aveo ary misy fetraika amin'ny vantana moa zany ho an'ny mponina tratra tonga de raisiko zay tenao zay ary zay tena obligation napetraka ny filohan'ny république tam'le hoe renouvellement an'le demande le tenenao zay zany zao le PR reny mpitrandraka manana fahazondalany reny de hoe jereo an'ny fotony mihitsy aloha ina nataony zareo de lasa naka fotoana elaela le izy ho avy le efa andeha ny fikirakranan'ireo taratasy reo zany zao am'le fanavozana fahazondalana fa zay mihitsy ny tokony mba tsy zay ny ilana le bokina ndraikitrany e zay neny tena ilaina an'le cahier de charge zay tsisy tany aloha tena hoe mena de zay ataonao any fa zao zany na nle sepasiana anao raha tsy azonao amidy tsy maintsy de zay moa zao hiditra koa mifanavozana goavana anankiray fa angamba tsy maintsy olazaiko ty satria rehefa no minina moa de hoe fahazahon-dalana zany ny etombohan'le izy hoe mila manana fahazahon-dalana ny fanaovana an'le izy napiditra fanavozana goavana zay zao amin'ny fahazahon-dalana io de ny anaovana an'le izy système informatisé mba ilana koa miady amin'ny kolikoly sy ny sisa de tonga de zay fandoavam-bola rehetra zay ataonao koa tonga de lia am'le identifiant unique zay ho créeny isaky ny olona manana fahazahon-dalana afaka rehefa mipetraka tsara io système io mbola ifampidiniana amin'ny mpamatsy vola ny banque irasam-pirenena moa zany hoe ny ametrahana le système satria misy vidiny moa le izy le système informatisé afahanao manao demande na permis avy any an-trano tonga anao de manao demande online paiement online fa tsy le mitondra taratasy be dehibe any ny fijerenan'ny carte tsy le tsy voatery ho any amin'ny braon'ny BCMM ntsony ianao de aizany misy malalaka fa carte interactive no anaovanao an'le izy
efa be deaibe mifanavozana oentina eo zany fa voafetra ihany moa ny fotoana tena nahadiny roa ary tsika isanao miresaka eto dia mbola afaka miresaka n'le izy foana ia gasotrany ianao andrebato ministra nanaiky nyvahiny hoe tato anatin'ny fandarana moa zany amin'ity fandarana manokana ity raha misy afatra tianao ampitaina avoaka malagasy dia omena ray minitra angamba anao anatin'izay dia faranantsika ny fandarana a ny afatra angamba ho an'ny vahoaka malagasy a dia tsotra ihany hoe averiko ihany ny efa voalazako teo ihany hoe mila fampiasam-bola ny otrikarena voivadika arena noho izany a dia eo indraindray somary misy fitiavan-tanindrazana diso fipetrahana hoe tsika ihany tokony hanao an'izao na ilaina koa ny fampiasan'ny avy any ivelan'ny vola samy afaka manao daholy a ary ny zava-dehibe dia alohantsika mba hiasa ao anatin'ny ara-dalàna asa ao anatin'ny ara-dalàna tsika raha vao tsy misy volam-panjakana aloha amin'ny aktivité ataontsika dia tsy manana moyen zany ny fanjakana anaovana n'le asa fampandrosoana momba ny rena kibony tany manokana dia araky ny efa nazavaiko teo hoe misy ny vola mpanjakana araky ny voafaritry ny lalàna misy koa ny asa sosialy zay tsy maintsy ny exigenay zany tsy maintsy atao miaraka aminy ka io lalàna vaovao zay napetratsika io zany a dia eritreretina hoe tena hitondra apiakatra ny fandraisana anjara ny arena kibony tany amin'ny fampandrosoana ny firenena amin'ny arikaarena akapobe faobe zany a satria teo ane nisy réforme tsy io ihany réforme nataonay tao amin'ny mine nanao zay réforme ny hoe réforme ny hoe valeur marchande des produits des mines io valeur marchande des produits des mines io a dia arrêté tamin'ny 2001 tsisy nanova zay ministra rehetra teo alohan'izay tsy nisy dia tamin'izay tamin'izao zany a tamin'ny 2024 zay vao nanovan'io zany hoe 20 taona atyarina ny valeur rehetra zay nanaovana exportation an'ny produit minier zany talohan'ny na teo amin'ny toerana ny tenanay a dia valeur tamin'ny 2 any FMG ary tena fatiantoka goavana ho an'ny firenena le izy nisy réforme ohatr'izany zany zay natao ny tiako hitondrana ny saitsika atao mpamarana zany hoe afaka mitondra ny anjara briky iny nisy piarina isan-karazany a ary ny anamoa ny andraiko sy ny arena kibony tany dia nanao zay azo atao zany hoe inona ny azony arena kibony tany hoentina eo anivon'ny fampandrosoana ny firenena ilaza raha mamela kely ianao zany noho zay réforme vitsivitsy zay natao zay a mbola tsy napiatra an'izao le ohatrany amin'ny base toliary zao kory fa ny réforme zay azonay atao tsy nila lalàna be sy ny sisa ny réforme natao tamin'izany dia hoe aleo vaina ny valeur marchande de produit des mines aleo a tsy miala ny atoerana ny vato raha tsy voalohany ny ristourna sy redevance aloha zay vao mamoaka laissez passer dia reny zany a tsy nila lalàna reny fa disposition nraisiko zany a mba hahafahana hoe ahitantsika an'izay hoe mba misy volam-panjakana mandeha zay inona fetraikany nraisina koa satria tantaratra afaka nisy napiarina na le lalàna teo aloha fa zao misy tena mazava be eo amin'ny lalàna amin'izao le fametrahan'le hoe zone d'encadrement des petits exploitants hoe ny vahiny mahazo miasa amin'ny orinasa goavana teratany malagasy koa na tsy manana fahaizana manao be ary fa encadren'ny ministère misy an'le zone d'encadrement ampiny izy zany ahoana fanaovana taratasy ny olona ane matahotra manao taratasy ampiny izy manao taratasy mpanjakana avondra anatina groupement dia encadrena izy dia jerena toerana isany encadrena raha efa io moa izy dia eo mihitsy ny atao le faritra dia afaka niditra atao anatin'ny sehatry ny ara-dalàna zany ny olona maro inona vokany raha ohatra tany amin'ny taona 2024 ny valeur d'exportation an'ny produit des mines zany dia teo amin'ny 2500 milliards d'ariary teo tamin'ny taona 2022 dia niakatra kely io zany teo amin'ny 2800 milliards d'ariary teo dia tamin'ny taona 2020 moa nisy an'ireny covid reny dia nidina 1800 milliards teo eo zany io valeur l'exportation produit des mines io dia tamin'ny 2021 izy teo amin'ny 2900 milliards d'ariary zay zany atao hoe ambony indrindra tamin'izay nisy ny firenena aloha fa rehefa nanao an'ireo réforme vitsivitsy ireo izahay dia tamin'ny taona 2024 tonga dia niakatra io à 5451 milliards d'ariary ny valeur d'exportation produit des mines avec taux de rapatriement 93,12%. ana rapatriement na devise ilaina be zay rapatriement na devise zay satria
tsika système de change flottant dia amin'iny rapatriement sy ny session sur le midi nijerena le balance commerciale sy ny ahitana ny tanjaky le ariary zany dia ilayntsika be mihitsiny zay zany hoe afaka nanao x2 zany tsika noho ny réforme vitsivitsy fa miaraka amin'ity vaovao ity zany rehefa miatra daholo dia mbola tena hita hoe mbola ohatran'olo zay tamin'ny heritaona 2023 zany ny exportation en produit des mines 6 000 milliards d'ariary mbola tsisy ohatr' zany hatramin'ny sy firenena zany tao anatin'ny 80 taona moa le filazantsika azy fa natalohan'izany ary tena hatramin'izay mbola tsisy ohatr' zay ary ny fiatraikan'le izy ny exportation tsy zany ho miteny an'izany fa ny sigosia ministère ny finance azotsika vérifieny zany zay chiffre rehetrarehetra zay azotsika vérifieny ary ny rapport ny hita tany amin'ny ITI avy any amin'ny ministère ny finance ny contribution an'ny exportation an'ny produit des mines amin'ny valeur d'exportation atsika zany zao 40% anoany eritrereto amin'izay ny fandraisana anjara macroéconomie amin'ny resaka équilibre ny balance commerciale tena ny mine zany zao ny tena mitondra anisan'ny betsaka indrindra ka hisaritana ny saitsika hoe andao hiditra amin'ny ara-dalàna anaraka an'ireo fepetra zay napetraky ny lalànareo indrindra le fanaovana voazanentina izao dia mino izahay fa ho tanteraka ny vinana andriamatoa filohan'ny républicain rajoelina hoe ny fitrandrahana tsara tantana ny arena voajanahary hitondrany amin'ny resaka hoe fahampandrosoana zany ary lovainjafy zay zany maharitra sy lovainjafy zay ngamba ny teny ny famaranana fa misaotra anao amin'ny fanontaniana misaotra ny tsika rehetra zay nanaraka amin'ny fandarana ihany koa ia apatsevy matramo fa ny ministre ny arena kibonytany andriamatoa rakoto malala herindray ny Olivier mivahintsika tao anatin'izao fandarana manokana izao izay ko no ametrahanay ny veloma mandrapitavy indray tompoko lasy tompoko veloma tompoko